Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 13 ny volana febroary 2023 amin'ny ora maraina ka hatramin'ny talata faha 14 ny volana febroary 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon-drano na ny rivodoza. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona tsitokotoko arahan'orana tandrifin-drahona kosa ny takariva. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja na an'onjabe ny ranomasina avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,3 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hisy tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adidim-panonja na an'onjabe ny ranomasina avon'ny onja, 1 ka hatramin'ny 1,4 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, andrahona misokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho avy avaratra atsinanana kosa manakaiky an'i Taolaniaro ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na anonjaben-dranomasina, haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,4 metatra. Taolaniaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora kosa indraindray. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,3 ka hatramin'ny 2,4 metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony atsimo ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjaben-dranomasina avon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,7 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, anoran-tandrifin-drahona vitsy, ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina avon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona mahalana, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho tony ny ranomasina avon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifin-drahona ny andro, hiovaova kosa ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho tony ny ranomasina avon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.